Havana ho ampitomboina ao aminareo hatrany ny fahasoavan'i Jesoa Kristy Tompontsika. Amena. Misaotra anao izay Tompo fa omenao an'izao faran'ny herinandro izao. Misaotra rehefa afaka namakivaky an'iny herinandro iny. Ary isaorana ianao fa manomana koa izahay ny hiatrehana ny fampivavahana rabitso. Mangataka anao izay Jesoa Kristy mba handefa ny fanahy masina. Ameno ny fanahy masina aty am-ponay mba hahatonga anay Tompo ho vonona tsara hiaona aminao rabitso. Amin'ny anaran'i Jesoa. Amen. Araka izany dia misaotra ny Tompo isika fa amin'ny farana rabitso raha ny alahady amin'ny fandinihana ny lohahevitra hoe velon'ny finoana ny mpino. Rabitso alahady dia nifidy izay ny abakoka 2:2-4. Io izany no akana ny toriteny. Araka ny dika tiany hitantsika amin'ny baiboly eny am-pelantany ary havana dia ninge vakiana amin'ny anaran'i Jesoa hoe fa ny marina ho velon'ny finoana. Abakoka 2:2-4. Eto araka io voasoratra io dia ny olona no marina. Fa eo koa dia hitantsika misy naoty kely dia misy dikateny izany aroso eo ambany eo hoe fa ny marina amin'ny finoana no velona. Eto indray dia ny finoana no marina. Dia ahoana ary izany? Ao anatin'ny toriteny ary havana no anazavantsika an'izany ary andraisantsika lesona ny amin'izay hoentina mamidina ny amin'ity hoe velon'ny finoana ny mpino ity. Rabitso alahady dia mbola any amin'ny Selafy any Riveratoroa isika no miaraka miangona. Dia miditra amin'ny sivy sasany fa tsy amin'ny sivy takan'iny amin'ny plateau. Miditra amin'ny sivy sasany isika eny amin'ny Selafy rabitso. Noho ny maha alahady farany amin'ny volana azy ry havana dia nisy ny fanomanam-panahy mba ahazoantsika hiatrika ny fandraisana ny fanasan'ny Tompo amin'ny alahady ho avy izao. Ary mbola eo koa ny fianarana sekoly alahady ho an'ireo ankizy, ho an'ireo taranaka. Koa ny fanahy masina ary ny hanomana antsika tsirairay avy mba ho voninahitry ny Tompo ary hampitombo ny finoantsika ny fampivavahana atao rabitso. Amen. Vavaka ary sika. Ry Tompo iray any an-danitra vavaka izay rehefa faran'ny herinandro tahaka an'izao miantso hatrany ny anaranao. Misaotra fa fanindinay andeha hiangona rabitso. Noho izany dia fanahinao masina ary taona anay hanapaka, hanala an'izay manakatsaka anay rehetra na inona Tompo. Fa dia afaka hiaraka hivavaka miaraka amin'ireo mpino izahay rabitso. Eto dia mivavaka hatrany izahay ho an'ireo manana anjara rehetra araka ny andraiky ny tsirairay avy Tompo. Dia ianao hatrany anie hanomana azy ireny ho mpiara-miasa aminao Tompo, ahafahana mampita ny teninao, mampitombo finoana. Dia ny finoana marina no navelona aty anatinay tsirairay avy. Dia tehirizo amin'ny fahasoavanao ary izahay, ahafahanay miara-miompò amam-panahy amin'ireo mpino namanay sy indrindra ianao Andriamanitra Ray sy Zanaka ary fanahy masina. Dia amin'ny anaranao naovanay izany mivavaka izany Tompo. Amen. Ho aminareo ny fiadanan'i Jesoa. Amen.